ary ny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery. Korintianina voalohany toko faharoa andinany fahaefatra. Resy lahatra aralasana vavy fa velona ny Andriamanitsika. Any anatinatin'ny olona maro any misy fijoroana vavolombelona mangingina resandro zareo amiko fa mbola tsy apotra eto, fa amin'ny fotoana mapety azo aseho eto. Eo na manao akaikaikinao ao manana fijoroana vavolombelona mangingina. Tena velona ny Andriamanitsika aralasana vavy malala. Velona ny tompontsika. Ny zavatra napetraka Andriamanitra atompoko dia impact mondial, zany hoe fiantraikany maneran-tany. Alleluia. Azo atao zany. Ny voary farany mahavariana indrina dia ny olombelona, fa misy zavatra napetraka Andriamanitra ao anatina olombelona ao. Ianao io olombelona io, misy zavatra napetraka Andriamanitra ao anatinao ao ralasina ao. Teneniny namanao ao anatinao ao hoe misy zavatra napetraka Andriamanitra. Izotra amin'io impact mondial io isika ralasina. Mino afa namako amin'izany ianao. Tantara faharoa toko faharoa andininy fahaefatra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny trano efa ataoko dia lehibe, satria lehibe no ny Andriamanitra rehetra ny Andriamanitray. Averintsika miaraka. Isa roa telo. Ny trano efa hataoko dia lehibe, satria lehibe no ny Andriamanitra rehetra ny Andriamanitray. Ny olona ny mpino ankehitriny ralasena vavy diso kely loatra, diso kely loatra ny olona ny mpino ankehitriny. Ozy le fiteny tanora ankehitriny hoe olana mampime. Hofatra ny 3 alina ray volana ny olona ny mpino ankehitriny. Hofatra ny 3 alina ray volana tsy voalohany. Zany ny olona ny mpino mampitomany azy ankehitriny. Tsy mahita toerana hivarotana, zany ny olona ny mpino ankehitriny. Te hivarotra fa tsy mahita toerana. Tsy mahalafo varotra, zany ny olona ny mpino ankehitriny. Fa raha ny olana tao anatin'ny Baiboly, enjehana fahavalo Egyptianina avy aoriana ho zany, ary i Pharaon no eo alohany tafika rehetra, miaraka amin'ny fitaovam-piadiana mahery vaika, miaraka amina miaramila rejimanta marobe. Eo alohan'ny zanak'Israely ranomasina mena, tsy misy sambo itondro, tsy misy vedette rapide, tsy misy hélicoptère afaka haka azy, ranomasina eo anoloany. Fa valo amono ny tamin'ny manenjika avy ao aoriana, zany ny olana mpivavaka taloha. Ampitovy amin'ny olanao zany. Ny olana mpivavaka tamin'izany, raha tsy ankohoka amin'ny sary olona volamena natsangany mpanjaka fa ny poatsamby, dia alatsaka ao anatina lavaka misy afo mirehatra, lafaoro
misy afo mirehitra azo ampitomboina ny hafanan'ny afo alatsaka dia nanaiky ny latsaka tao anatin'io afo zany ny olan'ny mpino tamin'izany ampitovy amin'ny olanao amin'izao zany ry Daniela nalatsaka ao anatina lavaka misy liona nona ny olan'ny mpino amin'izao andalo amin'ny toerana misy alika masika tsy masika kivanareo za tsy hidrany fa masika kivanareo fa ry Daniela latsaka ho anatina lavaka misy liona nona ampitovy eo amin'ny olanao zany fa zao raha lasana bavy ireo mpivavaka atao anatin'ny baiboly ireo tsy raraka izany mihitsy satria ny zavatra fantany dia zao lehibe no ny Andriamanitra rehetra ny Andriamanitra tompoiny sy ny Andriamanitra ivava tsy reko ny alleloia anao ny olan'ny mpino ankehitriny misy fivavahana naletika tao an-tsainy sarisary kely misy olona kopokare menamena molotro ino hoe very ny fahandriamanitra naletika taman-tsainy hatramin'ny fahazazana sarina Jesosy mampalahelo tsy hita itsy hoe afaka anampy anao ty zavatra ty fenao zany ty anampy azy mahita azy mampalahelo eo mampalahelo izy tiana ho ampiana azy izy fa ny zavatra naletika ao an-tsainy ravadavaka fotsifotsy moratapaka ino hoe verina fa mahavonjy kanefa tsy mahavonjy any raha lasy anabavy malala io mitondra faiblesse ny tsy fahafantarana an'Andriamanitra mitondra inona hoe zafady mitondra faiblesse mitondra inona tsara hoe faiblesse ny tsy fahafantaranao an'Andriamanitra fa i Solomon ny nahatonga azy ikasa anao zavatra lehibe dia ny fahatakarany sy ny fahafantarany fa lehibe noho ny Andriamanitra rehetra ozy izy ny Andriamanitra noho izany dia anao trano lehibe tsy mbola nisy ohatry zany ety amboniny tany ety ho an'io Andriamanitra io satria lehibe noho ny Andriamanitra rehetra izy avy reny impact mondial fiantraikany maneran-tany resy lahatra rahalasy anabavy resy lahatra fa afaka hihetsika ary afaka hihetsika ianao hiala amin'io toerana misy ianao eo hiala amin'io tontolo kely misy ianao eo hiala amin'io fiainana teritery misy ianao eo tena resy lahatra tonga saina io tonga saina io inona mahatonga saina ny olan'ny mpino ankehitriny dia manankina ny zavatra rehetra amin'Andriamanitra zany ny olan'ny mpino ankehitriny inona ny olany diso be izy io diso be hoy ato aminao teo ny olombelona ny voary farany hafa mihitsy misy zava-miafina ao anatiny ao
kreatora hafa mihitsy izy, kreatora hafa miavaka. Indrindra fa rehefa tonga tao amin'ny Jesosy izy dia lasa kreatora vaovao indray. Ho ny baiboly amin'ny Korintianina 2:5-7 raha misy olona ho amin'ny Kristy dia olona vaovao izy. En baiboly teny français izy hoe si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Lasa kreatora vaovao izy. Izy mbola tsy tao amin'Andriamanitra azy efa kreatora hafa mihitsy tamin'ny kreatora rehetra, fa tonga tao amin'ny Kristy vao maika hafa noho ny hafa izy. Maheno avy ianao raha lahy anabavy malaza, fa ny olona ny mpino ankehitriny manankina ny zavatra rehetra amin'Andriamanitra. Kanefa misy zavatra nankin'Andriamanitra aminao. Misy inona hoe misy zavatra efa napetraka Andriamanitra ao anatinao io raha vehivavy sy raha lehilahy, dia nankininy aminao, nankininy aminao, dia enao indray manankina ny zavatra rehetra any aminy, dia miankina ianao miandry an'ilay izy ho tanteraka. Kanefa misy zavatra nankininy aminao. Raha takatrao zany dia manomboka ho matoka ianao, manomboka sérieux kokoa ianao. Fa maro ampino ankehitriny no faible amin'ny fiainana, satria mipetraka izy dia ozy izy hoe ankinoko aminao ny zavatra rehetra Andriamanitra. Dia mipetraka izy fa nankininy amin'Andriamanitra. Ozy Andriamanitra any ambony ny zanga mpiasa anao ka ankininao amiko io zavatra rehetra io. Mazava sa tsy mazava zany? Teneno ny tenanao misy zavatra atao anatiko ato hoe napetraka Andriamanitra. Misy voan'ny fahalebiazana atao anatiko ato hoe na tsy tsapanao azany dia avereny misy voan'ny fahalebiazana atao anatiko ato. Hitondra fiantraikany maneran-tany, voary hafa amin'ny voary rehetra hoe, ary nanankina ny zavatra hoe, ary zay nankininy amiko hoe dia ataoko sy hatateraka izany. Amen. Izany eneny mahatonga ny olona mbola ho tsaraina satria nisy zavatra nankininy aminao. Biby tsy tsaraina zany satria tsisy zavatra nankininy amina biby, tsisy zavatra nankinin'Andriamanitra amina biby. Ny biby folahana formena vao afaka hiasa. Ny alika zao rehefa formenao afaka miasa, afaka miampy trano, afaka miampy tanàna. Misy alika polisy, misy alika miaramila. Marina sa tsy marina zany? Satria ny folahana izy. Ary Andriamanitra tsy mitsara an'io fa rehefa maty io dia maty. Fa misy dikantsika satria misy dikantsika matoa tsaraina satria amin'ny anao eto amboniny tany eto misy zavatra nataony iny nankininy aminao ary mbola eo naminy ianao indray andro. Andao raha lasy anabavy tsy anaiko tondrana tsony raha lasy anabavy amin'ity fiainany ity. Leo ampiasaiko mihitsy zany voambolana matanjaka be zany. Teneno ny tenana tsy manaiko tondrana io tsony amin'ity fiainany ity hoe. Misy zavatra nataon'Andriamanitra inona hoe nankininy aminao, efa ao anatinao ao. Za resy lahatra misy zavatra zany mbola tsy tao amin'ny tompo ianao dia efa napetra ny tao anatinao le izy, fa rehefa nanantona ny tompo ianao dia nanomboka ny foa le izy. Ny olona lehibe amin'ny fiainana na grand
na olona misy fiantraikany maneran-tany amin'ity fiainany ity misy zavatra hitovizana izy ireo, misy zavatra maromaro hitovizana izy ireo, zay ny atao point commun. Misy zavatra hitovizana izy ireo. Za tena tia hitanao romotra mivoaka atao anatin'ity trano ity androany. Romotra, olona maninona hoe enrage, romotra anao zavatra lehibe, romotra, olona maika, olona romotra, olona maika. Halleluja. Averiny tsara, romotra mivoaka eto androany. Tsy romotra hinan'olona zany. Za hitanao olona romotra, enrage, enrage. Za hitanao ito. Tiako anao nano romotra mihitsy voka eto. Romotra zany anga azonao ho tonontoniny zany. Raha misy alika romotra, romotra io alika dia efa miala fotsiny aloha romotra io. Tsy azo ataony iny. Raha tsy mahavita ny zavatra kely reny. Raha hinana ny fenao ny any am-pony any, tsy avelany mihitsy raha tsy lany ny fenao. Zany ny atao hoe romotra raha lasana bava. Na ataonao iny assis na dia efa le tompony aza miteny assis toi kiki, assis toi. Mila misy olona romotra mivoaka atao androany na lasana bavalala. Romotra anao zavatra, romotra anao zavatra, romotra anao zavatra. Nampianatra an'ireo pastera reo aho tamin'ny alakamisy teo amin'ny fotoana anay amin'ny sivy. Nampamakina baiboly reo. Vakio lioka toko fa 8:20, fa 9:20 andininy fa 10. Tsy hainao hamaky an'izany eto indray dia anokatra baiboly eo fa hitantara zavatra. Eo sady mamana, sasany mamoaka stylo, sasany mamoaka cahier, sasany efa mahita fa mijery. Mbola tsisy nahita aveo aho. Za olona romotra, eo nareo avavaka adiny lasa nandeha. Satria zany sokafana le baiboly dia vakiny zany, rehefa aveo anao mandray noty. Io zao meteza mba hitovy amiko farafaratsiny. Olona romotra, olona hitanao eo. Raha tsy romotra tsy mbola ohatr' izao ny fiangonana. Alleluia. Enina taona tsika izay ho an'i Jesosy ny voninahitra. Fa misy tany ambadika tany 4 taona. Misy any mo pastera vitsivitsy fampiresadresaka, lasa any daholo ny mpino, lasa kenao tsy romotra ka. Za olona romotra, romotra rehefa mitory-teny, romotra rehefa mivavaka, romotra rehefa mifadianina, romotra any amin'ny alim-bavaka. Alleluia. Mazava sa tsy mazava zany? Tsy romotra iady amin'olona fa sao dia ozany tompotompo ao aidininy fanany aromotana dia tsy maheno tsara ve nareo androany. Sao dia isy angatangataka fanany aromotana eo koa tompo, ary tsay atao anatiko ny fanany aromotana mba ho romotra ohatra ny pastera. Resaka toe-poany anaty zany resako aminao zany. Enrage, misy afo ato anatinao ato, afo miredaka, afo manrandraka, fa lehibe eto amin'ny tany, mahalala ny zavatra napetraka Andriamanitra ao anatiny. Misy zavatra hitovizana izy ireo. Ary reo olona lehibe reo raha lasana vavy eto amin'ny tany, ireo tsy nisy olona ambony zany tamin'ny voalohany, fa ny ankabeazan'ireo olona ngeza lasy ngeza vavy misy impact mondial ireny, ny ankabeazan'ireny teny voaka avy tao anaty fahasahiranana daholo. Ianao mahita hoe iry olona ambony, tsy ambony ho azy zany fa vitany ambany izy iny. Ny zava-maniry farany avo indrindra tsy nalatsaka vitany an-danitra, fa nipotra avy amin'ny tany.
fa ny tombo. Misy olona vitsivitsy orisahako aminao zao, efa enao zany Nelson Mandela zany, olona romotra tamin'iny nisy fanavaka vahambolokoditra, ny fotsy dia tsy tiany mainty hoditra, tsy mifandray amin'ny mainty hoditra ny fotsy hoditra, tsy lany ny vavoniny, ny tsangana izy hoe tsy mety zao zavatra izao, nanomboka namoaka hevitra izy hoe tsy mety izao, fa tokony isy ny atao hoe égalité amin'ny olona samy olona. Toerina izy fa ny olona romotra na toerinao azy, vatarany hoe romotra tsy azonao toerina amin'iny izy, fa mila tafavoaka ny tanjona kendreny. Milogadraina izy 7 taona tranomaizina, firy misy 3 andro any anatina violon de va te hamony teny, olona tsy eritreritra anao zavatra io, ato zany ny hafarako izy izy, ato zany ozy izy ny hafarako. Fa io olona romotra na ato aza tsy maintsy tanteraka io lofilofo koa, tsy maintsy mitovy ny olona inahiandro azy, tsy maintsy fotsany fa mitovy ny olombelona rehetra, tsy maintsy ho tanteraka zany ozy izy, tsy maintsy ho tanteraka zany. Olona tsy matory, firy, sy ny hanina ny tena zava-dehibe amin'ny fiainany, sy ny hanina. Misy karazan'olona manko raha lasana bava, io sakafo ny tena ambony indrindra aminy amin'ny fiainany. Reny tsy tonga lavitra reny olona reny, raha hanina ny farany be ao am-ponao ao, ianao tsy andeha lavitra ianao. Tsy malala afa-tsy hanina, mitady vola momba ny hanina, matory fa voky, mifohina-kanina. Misy olona tonga ao an-tranonao tsy andeha hitady hanina andray vety, hanina. Raha vola koa no ambony indrindra ao am-ponao, de io koa no amotika anao, sy animba anao. Vola. Andraso kely fa misy zavatra ilaiko anao, vola moa zany, misy zavatra kely ampanaovana anao, vola, tsy lasa lavitra ianao. Fa ny azy tsy zany ny be ao am-pony, misy idirany vola ve zany maintsy fotsy mba atao hitovy zany, misy idirany hanina ve zany, ary akasitrahan'Andriamanitra ve zany nofony zany sa tsy akasitrahan'Andriamanitra? Kasitrahana. Tonga ny fotoana namoahana azy tao, nivoaka avy ao izy 7 taona avy any am-pigadrana, nivoaka avy ao izy, lany filoham-pirenena ny Afrika Atsimo. Jereo ange zany, maminy olona ary nitondra fiantraikany goavana be teto amin'izao tontolo zao. Jereo misy olona fotsifotsy akaikikaikinao any noho ny fiantraikany io zavatra nataony io lehilahy io zany. Raha misy maintimainty hoditra mipetraka akaikinao fotsifotsy io, de noho io zavatra fiantraikany nataony io lehilahy io zany. Fa tsy nety zao tana. Za ta efa tany Afrika Atsimo indroa, tamin'ny voalohany any andeha tany mbola misy ny atao hoe quartier-na blanc, misy ny atao hoe quartier-na noir. Zany hoe zavatra iny zany mbola tavela ihany hoe aty place nreto, aty place nreto, fa ireo ndray efa mifandray. Misy pancarte ngezabe reny ka misy olona fotsy hoditra ohatra amin'ny panneau publicitaire, misy bala eo, diana bala eo amin'ny andrany, reny gangsa reny mitifitra pasary io tifiriny io a. Mbola misy kokakoka na tavela,
fa no lehilahy io dia nitondra fiantraikany maneran-tany satria nafantatra izy fa misy zavatra atao anatiny ato. Alleloia. Anontaniana namanao ino no zavatra ao anatinao ao io e. Misy lehilahy atao hoe docteur Martin Luther King, mainty hoditra io, Amerikanina io, mbola tena ambany be zany Amerika zany tamin'ny fotoana androny fa ozy izy hoe I have a dream, manana nofy aho hitsanga n'ity fireneny ty any arina any. Lehilahy anankiray manana faniriana hoe hitsanga ny fireneny io, nefa misy lehilahy anankiray natranona koa aza tsy vitany. Angalarin'olona isan'andro io akony 5 io, roa nangalarina natranona koa aza tsy vitany. Natady amatorana koa aza fingotra kely defa tapaka. Misy karazan'olona ohatr' zany ampembeninao, ampamatorinao koa io mba fatoro tokotany io ny akoho. Afaka adiny telo tsy hita le akoho iny satria nanamaritra an'iny tsy hainy. Misy olona zany diso faible loatra amin'ity fiainany ity, fa misy olona efa mifoha le zavatra napetraka Andriamanitra any anatiny. I have a dream. Halleluja. Halleluja. Tenenony namanao misy olona mahavita hoe misy olona mahavita manangana firenena, fa misy olona natranona koa aza tsy vitany. Romotra ianao androany mivoaka eto raha lasana ba. Zao nofinofo kozy izy indray andro hitsangany ty fireneny ty. Manana nofy aho izy indray andro any ny mainty sy ny fotsy, ifampitanteneny amin'ny arabe tahaka ny pralasy pravavy, iray fiangonana iara ianatra iara iasa. Manana nofy aho izy efatra ny zanako, rehefa indray andro any ireo zanako efatra ireo tsy ho tsaraina araky ny lokony ny hoditra, fa ho tsaraina araky ny toetrany. Tety arina taty tsangana ny nofiny. Misy lehilahy atao hoe Barack Obama, mainty hoditra, tondra ny firenena ny Amerikanina, misangaro daholo ny mainty sy ny fotsy satria romotra tamin'ny nofiny izy. Tanteraka tety arina taty. Zany Barack Obama zany tondra impact mondial. Mbola tsy miresaka Jesosy ahy eto, fa vao miresaka le zavatra napetraka Andriamanitra ao anatinao. Fa raha iampy an' Jesosy zany rehefa avy eo anao ahoana? Mazava sa tsy mazava zany? Zany Barack Obama zany olona sahirana ny ray aman-dreniny, tsy mavita mi-payer facture. Ianao zany mieritreritra olona ambony re satria reny multimilliardaire reny, zao ambony dia ambony, fa tsy ohatry zany hatramo fa keliny izy. Misy amintsika io manko avy ao anatina fianakaviana sahirana, ary misy amintsika koa tena sahirana, dia ozy anao hoe dia zao zany e, ho aizany ray moa e. Raha lasy anabavy, misy dikany ianao matony velomin'Andriamanitra, misy dikany ianao matombola ny mena tombonandro, ary tsy tonga azy eto amin'ny fanainy voninahitra ihany koa ianao. Natao izy fiantraikany ianao raha lasy anabavy. Raha sanatria zany mitondra posy ny asanao tonga eto ianao, aza mieritreritra hitondra posy tsony koa afaka ray volana. Mahaino tsara ve ianao? Raha gardien ianao am'izao mikarama 20 alina na rahetsy, raha tonga ny 2020 aza manao mihoasa io tsony ianao, fa mieritreretra zavakafa indray, fa misy zavatra ary anatinao any raha lasy anabavy malala. Tsy retirety amin'io ianao. Halleluja. Averena teneno namana
maheno sa tsy maheno ianao andrano indroy ianao zay nanalabaka ny double terminal dia mbola tsy ho afaka koa ianao amin'ity taona ity avereny hoe papanao tsy nahazo BPC, mamanao tsy nahazo BPC, 4e izy nifankahita tamin'ny Grégoire dia be voka mamanao miteraka anao. Limité nareo amina fianarana satria zany ny limite ny mamanao, 4e be voka. Sahirana amin'izay ianao satria idépasse an'io limite io sarotra. Satria ny fiainan'ny ray aman-dreninao eo ny limitinao, mamaky an'io tsy moramora. Tsy mora ny mamaky an'io fa zay ny hafarany ray aman-dreninao eo koa ny fiafaranao fa azo dépasse an'io fa tsy mora midépasse an'io. Zay ny mahatonga raha ohatra tsisy nanana fiara ohatra tamin'ny ray aman-dreninao na tamin'ny fianakavianao, ianao te hanana sarotra be io satria misy limite. Tsy natao hanana an'io nareo am'le tsy Andriamanitra ny laza hoe tsy natao hanana an'io fa voafetra teo ny fiainana. Raha te hanana am'izay ianao mila mamaky inona ianao limite. Raha mbola tsy ary nisy nivoaka tany ivelany taminareo ka te hivoaka ianao sarotra io satria nisy inona tao limite. Ina am'izay le maharomotra atsika io tsisy limite afaka tahiny tompo ianao raha lasa nabavy malala. Zay ny mahatonga atsika miditra amin'io kianja lehibe ny complexe, kianja mitafiny complexe io, aromotana daholo io, aromotana daholo io. Fa ity tsy fiangonana kely zany ity, mety zandra ny filazany olona azy fa misy fotoana koa zandro patron dia zoko piasa. Amin'ny fiainana ny taona tsy manova zavatra. Ahoana hoe zafady? Taona tsy milimité zavatra amin'ny fiainana. Eo koa problème ny olona nenay, za ty mbola kely, za ty ny kely aza ny manana avantage kokoa fa mbola andeha lavitra. Ary rehefa somary lehibe ianao zao aza mieritreritra hoe zafa lehibe ty hoaizany ray, misy zavatra ao anatinao raha lasa nabavy malala, misy zavatra ao anatinao ao. Tenany kely ny tenanao, misy zavatra atao anatiko ato. Tadidy koa nanalabaka, première nanalabaka, sady manalabaka no miaina amina fahavary-marianana. Jesosy zany mbola tsy haiko, miverako an'izany any an-danitra any, tsy mahafantatra mihitsy hoe efa eto an-tany izy, miasa eto an-tany izy, tsy haiko zany. Vita batisa fa tsy miasa alohan'izany batisako zany, tsy miasa alohan'izany a. Inona ny idirany batisa amin'ny fiainako a satria tsy nampianarina azy. Analabaka dia tsy afaka, tonga amin'izay terminal nanontaniana afaka, mbola vonona ianao sa tsy vonona? Mbola vonona, ndao fa ampianarina ianao. Ny zavatra itovizan'ny grand rehetra dia samy manana discipline ireo. Manana inona hoe zafady? Avereny ny zavatra itovizan'ny grand rehetra dia manana discipline eo amin'ny fiainana. Zao ny disciplinako, tsy mandany fotoana miresaka amin'olona, 10 minitra efa ampy. Rehefa avy eo mifantoka amin'ny zavatra ataoko a, angalany io baka io a fa hiakatra amin'ny université tenen'ny olona ry, satria ohatra ny ambanimbany olona ambanimbany olona raha vao tsy tongany io. Nanabavy koa fa any daholy, maninona no tsy tongany? Tsy maintsy azy koa dia miakatra ambony a, barika 5 mianatra amin'ny taona ho avy, 5 minutes farafabeny amin'ny resaka amin'olona, mikorana wa oya oy. Rehefa avy eo velako nareo fantoka kaye, za tsy hitodika any arina, nizaniza miantso ao ka avy any afarako izy, raha hitady anahy izy aleo hiazakazaka dia aloha mihitsy miantso anahy. Discipline raikitra, disciplinako tsy mifoa aorinan'ny masoandro, tsy maraina be ny fo.
zany mamorona an'io discipline io avereny ny grand rehetra dia manana discipline tsisy fiainany olona mandeha ny eo azy zany iny andalana rehefa andeha anatra ianao manko misy miantso raha vao mandeha tongotra manko zay tsy mba mandeha bus zany misy mitomany frena bus tsy mbola sy te andeha lavitra ianao zany tsy ary nahazo goûter zany any andeha nianatra raha nahazo dia afaka ny saina zay tsy nomena goûter zany zay tsy mandeha bus fa mandeha tongotra satria mila voko fotsiny anao maraina dia lefa miravako raha nony ianao mandeha malaky am'izay tonga malaky any an-trano dia misakafo rehefa avy eo mandeha tongotra dia misy miantso eny an-dalana tsy anarako vao maika tsy anarako satria ny disciplinako tsy mijery any arino ary aloha arino masoko mazava sa tsy mazava teneno namanao ny grand rehetra hoe dia manana discipline miantso ana amin'ny anarako raha hitady anareo dia miazakaza fa tsy zany hijanona iandry anareo zany discipline misy namana tonga any an-trano mahita mianatra lesona mbola oviana ny baky ianao efa eto foana eno aeto ka ny azy miandray kaiky ny baka vo ianatra tsisy discipline za mamangy ao an-trano zava-manenony anazy oy hip-hop yo 10 minitra amy yo miaraka aminao eo fa za tsy janona eo vita ny baka lasa mankany ambany voatra izy no mitondra ny résultat afaka ianao efa fantatro ary ianao ka tsy afaka efa fantatro discipline navereny hoe discipline anontany io ny namanao inona ny mba discipline anao amin'ny fiainana ranabavy manana discipline ianao mba teo ataony olona mariage kanefa ianao tsisy discipline amin'ny fitondran-tena izy mba teo ataony olona mariage ndray andro any ianareo tsisy teo atao mariage ndray any ianao tsy teo atao mariage indray andro any indray andro any fa tsy hoe rapitso ataovy ambony ny tanana inona ry ty alleluia kire koa misy matahotra miasa ohatrany teny ratsy aminy zany mariage zany tsy fahotana mihitsy zany ianao mieritreritra n'zany vehivavy ianao zao fa lehilahy daholo ny namanao dia miara mipetraka eo ianareo dia mifampitakisikisyny eo mirehatra amin'io ianao satria misy zavatra mafana ao anatinao ao ny mafana sy mafana rehefa mifampikasokasika eo dia mi mafana ianao tsisy discipline fa misy vehivavy manana discipline tsisy lehilahy avelako hikasikasika ana zany nalazainy olona fa miavina zatsolany fa za manana vision mariage ranabavy tenenina lehilahy ianao za mila miteraka aminao dia ataoko mariage ianao fiainana ambany be za tsy ho lasa lavitra mila manana discipline ianao raha lasa nabavy malala raha teo lasa lavitra ianao mila manana inona hoe zafady discipline misy taona tamin'ny fanompoana ny tompo niditra tanatin'ity fivavahany ity
tanora tsy manambady sady sambola heritreritra anambady. Za mitory teny misy madama anankiray tongava any an-trano izy mba hivavaka ho any an-tranoko any sinisisy. Misy fotoana rehefa mirava rey dia mangataka bavaka sinisisy, fotoana manolotolotra zavatra dia lasa am'izay aho any an-trano za rery dia nitsaina iny tamin'ny toerana anankiray vao nitsaina iny dia misy olona maromaro eo amin'ny tanàna io sakambininy am'izay ahawa c'est pas vrai. Izy esitiavany am'le bandy amin'ny tanàna hoe ty nena hawa fa nga tsy hivavaka nidiako aty hivavaka amin'ny trano dia nanomana sakafo izy tao nohaniko ny sakafo ny sady tsy alaizy ihany any dia nisy akanjony meny any vita ny sakafo lasa ny akanjony nento ara-tongotra ho azy tsy verina ty aminao tsony aho mandrakizay izy amin'io koa mananjanaka latsy fantatra hoe 12 taona zaho aty tanora vao manomboka ty mbola andeha lavitra coincenao eto a mahino atsara ve anao coincenao eto a dia ho avadika anao hovadinao zany aho a dia papan'le boy kely discipline tsy miresaka aminao tsony aho. Nahazo anjara tory teny atarinan'iny any aminy any foana ka za asisinao ka asiko rehefa manome zavatra ianao dia ataovy madio ny fonao aza mietrehitra zavakafy izy no asiko amin'io sady mangala pijerikely any dia miondrika izy satria eritreritra andeha lavitra ka tsy hitako nita misy tovavy marobe ranabavy ao amin'ny tompo ranabavy aveza hoe ao amin'ny tompo marobe lasa tonga mamonjy fivoriam-bavaka ao rehefa mirava tany mahafinaritra nitoryteny eny ranadahy enao mahafinaritra iny telefôna anao ty jeraiky tsy telefôna tena tiana jerena fa zavakafo bon za mbola tsy mieritreritra anambady mila ikisahako reto fa rehefa ampitakosiny eto tsy maintsy ny moins sy ny plus rehefa miaraka dia misy afo mirehetra eo mila ikisahako reto zany le tsy azoko aminao rahalahy enao tsy mbola mieritreritra ny anambady nefa vehivavy firy hitakosenanao enao tsy mbola mieritreritra ny anambady vehivavy firy ny namanao numéro ana vehivavy firy tany anaty répertoire ny telefôna ko tsisy numéro am-behivavy ho ataoko inona ry izy ho atsoiko tampotampoka ao tsisy olona tiatrany fa tonga avy aty anao zao misy olona andeha lavitra vetora lasana vavy malala impact mondial zao azadino miazakazaka be ny fotoana miazakazaka be kely be zany 3 taona zany tompoko kely be ary ny olona manana vision mahita ny fotoana kely fa ny olona tsy manana vision mahita ela vao antotra mbola kof voye mbola sipa kely zao ve de fa tena mandeha be ny fotoana ary kely be ny fotoana za io zany mbola mandinika hoe anatina zao fotoana no iesako rehefa tonga amin'ny fotoana ohatran'izao na ny énergieko tsy mitovy amin'ny énergieko tamin'ny voalohany tsony dia misy zavatra tratrariko anatina fehim-potoana ohatran'izao fa misy fotoana ianao milalao mandritra ny firy-taona oviana ianao raha tsy androany ianao no iova dia oviana raha tsy androany ianao ny anomboka dia oviana raha tsy androany ianao no tonga saina dia oviana anontany oviana hoe
ary raha tsy hainao le olona hitondra impacta dia izy tsy avelako isy olona akalay toerana nametrahana ny ray amanitra tsy avelako raha lasana bavy malala ianao tovolahy ianao so mbola mieritreritra nambady ianao vehivavy firy ny namanao hitakosenanao ao andefasanao message tononkirany Solomon malala eo imasony ahy Jérémia 31 fa fitiavana mandrakizay no itiavako anao mazava sa tsy mazava misy zavatra zara lasana bavy mila misy discipline mila anananao misy discipline misy inona hoe zay mitovizany grand rehetra mandeha talata maty ianao mandeha Taninarivo anao mandalo talata maty amin'ny telo sasany maraina efa feno mpivarotranana amin'ny sisiny arabe eo talata maty satria manana vision izy mba tianana fiainana tsara mifo maraina izy mety sahirana izy kanefa te hiala amin'ny fahasahiranana amin'ny telo maraina izy efa miala ohatrano kanefa koa misy olona sahirana amin'ny fito maraina mbola eo ambony fandrina olona sahirana fa amin'ny fito maraina mbola eo ambony fandrina mijery télé tsisy discipline romotra ianao androany miala eto raha lasana bavy malala tsy haiko ianao fa io namanao io lo vonona fa ianao tsy haiko e io namanao io vonona fa ianao tsy haiko ataovy allelo ia zany discipline lazao amin'ny namanao zay voarainao teo a dia hiditra lalina tsika amin'ny anaran Jesosy maheno sady tsy maheno ahy ianao be dia be ny olona rentsika malaza amin'izao fotoana izao amin'ny resaka fanatanjahantena ohatra hoe maheno hoe Michael Jordan Michael mpianatra tany amin'ny natina sekoly ambany zany sekoly ambany tsy tonga dia efa ohatran'iny izy malaza be raha-tany amin'izao hatrany ambany voatra be any misy ny akanjo numéro 23 mananana discipline tamin'ny fitondran-teny manao sport maraina alohan'ny masoandro miposaka mato masoandro mbola eo ny zavatra nitovizany dia finiavana amin'ny zavatra atao misy lehilahy malaza be any atao hoe Arnold Schwarzenegger ianao mijery ny filmany taloha zay zao mpijery filmany zany taloha mijery vidéo satria tsisy télé tao an-trano dia mijery vidéo tsisy kasety vidéo any an-trano tsy fantatro tsy tadidiko tsony ohatrinona mijery fa vao mirava mianatra dia mijery eo impact mondial amin'ny zavatra nataony zanak'olona sahirana tao Autriche tao zanak'olona nijaly fa nifantoka tamin'ny zavatra anankiray izy hatramin'ny farany ary nanam-paharetany ary imbetsaka ny tsy naomby ianao raha te dia ozy izy hoe za tsy maintsy mipetraka any Amerika tonga tratrany le tanjony
satria mizotra arak'izay zavatra rehetrarehetina izy. Androany ray ianao le ho resahana, mila manana finiavana amin'ny zavatra ataonao ianao. Misy aminareo reo teo dokotera goavana, maninona le farany teo hoe goavana, kanefa ny lalanao tsy mizotra ho amin'izany zavatra izany. Misy aminareo teo sage femme, ary raha misy zavatra eritreretinao atao aza mieritreritra anao an'iny fotsiny fa ho goavana amin'iny zavatra iny. Za zao mitondra fiangonana, mitondra olona, manao pastera, tsy mieritreritra hoe pastera fotsiny dia atsoina olona pastera, na tsy atsoina pastera tsy ahoako zany, fa ny amin'ny mila goavana amin'ny zavatra napetraka Andriamanitra sy ny antsoina Andriamanitra ary nantinina Andriamanitra amiko. Halleluja! Inona ny nofy ao anatinao ao? Efa misy potentiel napetraka Andriamanitra ao anatinao ao, ekaranao amin'izany nofy izany. Fotoana androany lalasana bava, tsy andany andro itsony ianao, romotra ianao mivoaka eto androany. Efa an'izay discipline zay, any finiavanao amin'ilay zavatra ataonao, finiavanao. Teo mpampianatra ianao, aza manery teo mpampianatra fotsiny, ampianatra any ambanivohitra any dia ziampy zay, fa ho lehibe amin'izay zavatra ataonao. Ozy Solomon, ny tranzy ataoko izy dia ho lehibe, satria lehibe no ny Andriamanitra rehetra, ny Andriamanitra ay andray izy miresaka Andriamanitra amin'izay. Efa fantany fa misy falebiazany ao anatiny, ary afaka anao zavatra ngezabe izy, ary fantany ihany koa fa misy Andriamanitra lehibe afaka miaraka aminy. Raha lasana bavy, raha misy natsoina pastera dia midira, ary ho anareo pastera ato anatin'ny fiangonana ato, meteza izy fiantraikany, meteza izy fiantraikany, manana discipline ary manana finiavana. Pasteur Isidore hitanao androany, afaka ray volana efa hafa ndray ny zavatra hitanao eo aminy, satria manana finiavana ny amin'ny zavatra ataony izy, ary manana discipline amin'ny fiainana izy. Disciplinako zao amin'ny 7 fotoana rehefa mandray olona eto alarobia, ny disciplinako tsy amin'ny 7 mahery 5 atonga eo, zany namorona an'io amin'ny 7 eo fa tsisy naniraka anany eo, tsisy pastera hoe lehibe keo tsy maintsy amin'ny 7 fa za, kanefa za tsy maintsy manana discipline amin'ny zavatra ataoko, tsy ho lehilahy tara lava fa matotra amin'ny zavatra ataoko, tsy hoe mba ho hitany olona matotra, fa za ihany no mitsara ny tenako hoe mila sérieux amin'ny zavatra ataoko. Raha tara 10 minitra dia tsy maintsy miala tsiny satria tsy fanaoko le izy, fa rehefa fanaoko inona indray mialako tsiny amin'ny ao. Misy ianao miasa ny amin'ny orinasa nefa tara lava ianao fa remarquable, tenenina ianao tamin'ny voalohany, tamin'ny farany ianao tadiarinao tsy tenenina tsony satria efa zatra ny olona ho avy ny fotoana esorinao ianao, satria tsy voatery miresaka aminao ny olona, tsy voatery hiteny aminao ny olona. Discipline, avereny tsara hoe discipline. Anontany eo namanao, inona ny discipline anao amin'ny fiainanao? Za manana ny disciplinako amin'ny tokantranoko. Misy olona zany efa antitra fa tsy mety olon-dehibe hatramin'izao. Za mahita an'izany, misy olona efa antitra fa tsy mety olon-dehibe. Ary misy lehilahy tsy mahatondra resaka fa ny vehivavy no mitondra resaka. Za tsy sarim-bavy raha lasana bavy malaka. Na ohatra hoe iresaka amin'ny olona dia ny vehivavy no mitondra resaka, izy ohatran'ny zazakely hoentina. Eto resaka.
le ohatran'izao ny mbola tsy niteneninao hoe teny teny vehivavy dia misy olona koa rehefa tonga izy mivady ohatra iresaka amin'olo dia miara ami'resaka tsy tanao izy anenona amin'io reto olona tsisy discipline za rehefa nanambady dia zao ny napetrako talohany anambadiako rehefa kelikely eo père de famille misy peratra anankiray eo amin'ny tanako vita mariage ray mpianakaviana matotro fiakanjon'olon-dehibe fiakanjon'olona matotro fa tsy pataloha be ny anaovako za lehilahy lehibe manambady nanambady amin'izay a nivadiko efa nanomboka mailomailo miteny mamany matotra vadinao iny matotra mihitsy izy matotra izy iny zany sa tsy zany io izy mahita azy fa misy olo efa lehibe tsy mety mbola matotra efa lehibe zao dia mbola salisali fotsiny e kaizakaiza io misy taona mbola tsy zatra anazy zany nivadiko tam'izay misy vony ao an-trano nisy toerana analehako dia nisy resaka matotra tany dia izy manasa eo atokotany tadidiko tsara dia vonitry ny vavady nanahoana le izy tany tsy resaka eo tompitsangana zany fa mila miditra ao an-trano mihitsy tsika rehefa mikorana dia azavaina dia mipetraka tsika ho any zao ny zava-nisy tany zay ny lehibe zany ianao ka dia mikorana tsara andao hipetraka fa misy mpivady efa lehibe zao mandehandeha ho azy any resaka tokony atao mpipetrahany eny mpitsanganana dia efa vita ary raha misy zavatra tsy fankazahoana azy vao miditra ny vavady le anankiray taiza anao io taiza zao inao io izy zao natsoiny hoe elabe tambadika tatsiny aiko ane tetitetika anao io e tsy mety matotra ho any alleloia ny anay mivadinay raha vao misy zavatra sérieux be fampiresahany dia mipetraka na izy miresaka amiko za mba misy zavatra mba horisahako aminao na za miantso anazy mba misy zavatra horisa dia mipetraka dia ny anankiray aloha miresaka dia mihaino ny anankiray matotra hany any sasany atoroko mamanao ianao mizavatra nataonao io dia misy mifamaly mandeha voaka ny arabe fa milala kely iny anankiray enao zananao mahita anazy mamaly io anao io dia hitangorona ny olona eo ianao fa nahita be ny tanàna nataony olona an'izany matoa izy tonga be ny tanàna nisy famatorana atao mazava sa tsy mazava zany tenenony namanao discipline daholo ny ao ambadika zany misy ray aman-dreny mifamaly amasony ankizy eo lehilahy be karanao io dia zanany rehetrarehetra amin'io eo daholo mijery ary ianao vehivavy dia eo koa ny vehivavy zanany eo fampitoraka dia eo mama aza atao karan'io papa aza vonoana mama misy sa tsy misy zany kanefa misy olona namanaona zava misy ao dia mbola mavita mifery ao ny ankizy fa zato eny ankizy satria vao ivoaka ny tokantrano reo ankizy reo anambady dia inona verina inona ataony mamanay manaikitra sofiny ary pira noho ny mamany misy fiainana tsisy discipline maheno anay ianao sa tsy maheno ay ianao amin'izao fotoana izao avereny hoe discipline reo zanakireo amena discipline daholo vao fo marainy reo tsy maintsy miara abanay bonjour papa bonjour maman nampianarina misy taona tsy mifankahita zay amin'ny maraina iny fa za mbola amin'ny efitranoko any am-piangonana vao mifankahita dia any vao misy bonjour papa bonjour ninona ko tam tsy mifankahita marina tamin'ny maraina efa manomboka mipetraka le discipline fa misy tsy ampianarinao fahalalam-pombana ny zanakao azy
tsy hainao le resahako firy olona ely iny izy misy iny mentiny voaka ny trano zazakely tsy malala fomba na mandalo akaikin'olondehibe za olondehibe mipetraka io dia mitsangana eo za manao zavatra na azafady aza tsy vitany mandrezatra masony olona rehetra tsisy pardon tsy ho lasa lavitra zany iny amin'ny fiainana satria tsisy discipline mazava sa tsy mazava zany any ny problème ny pino izy tsisy zavatra foaziny mihitsy ao anatiny ankininy amin'Andriamanitra daholo zao zavatra rehetra zao tsisy zavatra mihetsika mihitsy amin'ny fiainany kanefa misy olona efa mamoa an'ilay zavatra ao anatiny ao tsara Andriamanitra ho iaho hoe tsara ny tompo inona reny zavatra tena hoe ataonao amin'ny fiainana ary hitanao hoe mandroso venao amin'izany zavatra izany tsika tsiraray avy io dia olombelona nametran'Andriamanitra zavatra ary no ariana ho amin'ny fahalebiazana sy amin'ny foamboniny ary ho amin'ny voninahitra ary natao hiara-iasitsika hitory filazantsara amin'izay fahafahana nomen'Andriamanitra atsika aza manaiky olona kely zany ianao manomboka androany foazo ilay fahalebiazana ao anatinao ao ho iaho hoe foazo ilay fahalebiazana ao anatinao ao foazo aza manaiky zavatra impossible zany tsony ianao manomboka androany aza vela aloky ny vavanao tsony zany hoe tsy possible izany manomboka androany tsy possible fa nininona zavatra atrehanao eo amin'ny fiainana aza vela isy impossible eo anoloanao eo fa possible io rahalahy possible io ranabavy foazo manangana discipline manomboka izao manana finiavana ny amin'ny zavatra atao discipline maharitra e fa tsy herinandro fa misy ny io le herinandro fotsiny le discipline efa miaina 8 pline 7 pline 6 pline 5 pline 4 pline 2 pline fa fafana clean amizay izy misy loatra zany romotra aloha izy voaka viato miaraka amin'ny discipline tanora ianao avy eto manomboka zao tsy azo tsy kasikasina tao atovilaza mitsony manomboka zao fa misy miantso fa ino dia avinao moa ino resaka ino na resaka fianarana na resaka androany any iny afaka herinandro iny efa fampitakotaky kosiny ao na misy discipline fo maraina manomboka eto fa zao ny fiainana rapitso any iny mifo amin'ny efatra maraina afaka pitso iny amin'ny efatra sasany afaka 3 andro iny amin'ny 5 amin'ny enina amin'ny fito tsy vity tika tsotry zay discipline ko tamin'ny fotoan'andro any tamin'izany anatra baiboly mila mahay verset ray mandeha isan'andro mahay tsenjery verset ray mandeha isan'andro tsy maintsy tsy maintsy satria za anao pastera mbola tsy anao pastera tamin'izany satria za efa mivavaka manompo an'Andriamanitra zavatra tokony tsy adinonao dia zao malahelo Andriamanitra raha tsy mivoaka ny zavatra napetrany ao anatinao ao misy aminareo reo varotra tian'Andriamanitra ho goavana be mihitsy io zavatra ho ataonao eo ary misy fotoana tsy hainao tsony eo fa ny olona ny forme anao no eo fa efa mijavakafa ndray ianao misy olona efa lasa lavitra amin'ny zavatra anankiray fa misy olona tsy mbola nanomboka hatramin'ny androany zava-dehibe le fahatongavanao am-piangonana isan'andro mangataka amin'ny tompo hoe ta io hoe zao hoe zao hoe fa mba inona ny zavatra ataonao ao mba ho aneho ny tompo ny voninahiny raha misy zavatra engagé amin'ny zavatra anankiray ianao mety asa mba mivelatra ve anao amin'izay zavatra izay mba mihitatra ve anao amin'izay zavatra izay sa ho maly tsy niova raha tsy manao nininona tsony koa ianao fa plein temps ianao amin'ny asan'ny tompo mba mihitatra koa ve anao mba mitombo koa ve anao io mba melehibe ve anao io
za isaky ny sabotsy mipotra eo mijery anareo eo ny maro ny olombovonjy sa ny eniena ny olombovonjy ambara-patonga ny 29 septembre 28 septembre ny faniriko de tena ia maro be mihitsy ny olombovonjy ny olombonjena ary mise concentré am'izany am'izao zay natonga tatoato tsy misakafo maraina sy atoandro fa isaky ny ariva vao misakafo tamin'ny sabotsy zao areraka be teto itoroteny satria misy fotoana mamoaka énergie teo zay mila misakafo zany asa sabotsy maraina mba afahako hiasa tsara zay discipline napetraka eo an-trano ny ankizy madinika ihany misakafo maraina atoandro arivo fa ny lehibe amin'ny ariva daoly zay discipline napetraka zay satria misy tanjona kendrenao mbola mitondra io amin'ny herinandro miditra eo ary lasa ohatrany efa tsy maninona tsony le izy lasa ohatrany efa fiainany satria ny ara-panahinao mila mivelatra raha ho ampinaninao sakafo foana io ampinaninao vary foana io ampinaninao menaka foana io sempotra io ao fa ny tena sakafo ny fanahy dia tsy mihinan-kanina zay ny sakafo ny fanahy inona ny sakafo ny fanahy hoe zay ny sakafony vokoko mihitsy izy raha vao tsy mihinan-kanina ianao satria misy tanjona kendray koa misy tanjona kendray koa iara-iasintsika nitatra ny fiangonana metsehynao am'izay zavatra kely ataonao eo metsehynao any raha lasana bavy a misy asa tsy nataon'Andriamanitra ho anao mihitsy kanefa dia ao ianao miasa mandavataona sady tsy mandroso ianao mijaly ianao tsy afaka manompo an'Andriamanitra tsara ianao kanefa ao ianao mba maka fotoana andinihana tsara hoe inona ny zavatra tena tokony ho ataoko ty dia mihitara dia mivelara misy ene olona raha lasana bavy pneu-na tomobile efa simba no ivelomany mampamiliardaire anazy nanomboka nanao kapa pneu teny mivarotra fingotra anaovana flèche be dia be inona ny zavatra azo atao amin'ity lasa lavitra tamin'izany izy kanefa misy olona tsy mahita tao dia ao migeme ao anatina Facebook ao maraina mandra-parivony andro geme ty geme ty geme ty geme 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 fotoana mandeha ianao varinany geme olona tao zany ny zava-misy ao zao manomboka eto aoka ho romotra amina zavatra anankiray ny akaranany atendrombohatra talata alina mandra-pamarana eny andro romotra eo dia hita fanahy amin'olona marobe voavonjy laka misy alina mbola izy indray romotra eo nanaovana ny fifadikaniny 70 alina romotra inona ny zavatra maharomotra anao androany inona ny zavatra maharomotra anao androany mety tsy milamina ny tokantranonao fa ny vadinao maditra misy vehivavy mitazona azy ihany kanefa vadinao izy sady tianao izy dira ao anaty tontolo ara-panahy lasa tsy tiany ianao dira mifandraisa amin'i Jesosy stomy izy hitodika aminao stomy izy hiverina aminao misy tokantrano ray mandeha ohatra zany lasa lerangaha lany netiny daholo ny akanjo tamina vehivavy tany ambadika tena nantona tamin'ny bro ranabavy zao a ranabavy le vadinao tsy fanaony zany zavatra zany tsy fanaony izy izy zaho izy lasa tsy tiany za lasa halany kanefa ao ianao tena tiany taloha za tena tiany zao aro any hivavako tsika zao raha mbola mifanaraka tsara zareo any tsy verina aminao iny fa mila miady aloha zany ro zareo a sa tsy zay kosa inona zany mivavaka tao ataovy miady reo tompo
hoento aty ho any sariny dia hoentiny vavaka jesosy ity lehilahy ty ataovy tsy mifanaraka amin'ity vehivavy ty tononiko amin'ny anaran'i jesosy ty vehivavy ty anao teny mahery tsy zaka amin'ity lehilahy ty atonga n'ity lehilahy ty tsy tia hita n'ity vehivavy ty tsony amin'ny anaran'i jesosy misy fotoana manko zavatra oatra zany mbola imaminy raha fohaniny foana ny anao le vadinao lasany olona maminy raha fo tompo am'le olona naka anazany tsy famindram-polo ilaina am'izany fa famaizana fa izo any reo tompo izy mifanoroka iny dia mifampetaka eo molony dia alan'olona vao afaka zay mahita am'izay makasara kitika alefa facebook kitiky fa izy manao an'iny alana tsy mety afaka ary iny vadinao raikitra am'izay ny amin'ny anaran'i jesosy vao misaraka eo imolotra eo dia manomboka hiteny am'izay hitanao aza manao raha tsy amiko ianao fa za olona mivavaka io ny mahazo anao raha manao raha tsy amiko tsy manao tsony iny fi mamindra fo amiko foana dia mahazo famindram-poany foanareo mazava sa tsy mazava sa teneny namanao mila romotra ianao e anypazany olona rano ao amin'ny tsenanao dia mamindra fo foana tonga ava koa miaraka amina rano ray tavany tonono ny rano jesosy amin'ny rano atao vitany ny rano jesosy amin'ity toerany ity afabaraka zay olona manao zavatra eto manomboka izao amin'ny anaran'i jesosy zanak'andriamanitra tsy anday ran-javatra amin'ny anaran'i jesosy tonomboko ny vita atao vitany fa mangovo ty mitratran'izany romotra fa problème nisy olona niterena mafy zavatra ty eo niny olona iny tsy mety koa zao fiainako manomboka eto vehivavy iny zao tonga dia fi pastera nisy olona nanao azo aza mankaty amiko aty fa atao vitany mihitsy ianao rehefa tsy sa dia izy ny sa ity fiainany ty ne raha lasaina bavy defi e teneno ny namanao rehefa tsy sa ianao dia izy ny sa hoe zay teneniny Jehovah tamin'ny Jeremia aza matahotra azy ianao izy izy fa raha matahotra azy izy ianao dia ataoko mangovotra eo anatrehany mihitsy ianao fa aza matahotra azy ianao nisy namanay anankiray tamin'ny fotoan'andro tamin'ny mbola tanora le anina reny anatina fatanrana any reny nisy olona teny andalana teny zany nananana anazy fampiresaka teo dia fanao vava teo izy am'izay le namanay dia zay reny le olona tsy ngetsika rehefa tsy ngetsika le olona izy any no nitarika le izy fa raha tamin'izy zany le olona no taitra dia nataon'iny nasiny zay reny le olona tsy taitra dia mitodika izy dia lasa izy nandeha rehefa zany mihitsy le fiainana sapainy zany hoe sako ty sa tsy matahotra ty sa jereny tsy navozo hoe ntoara-tongotra ozy fa tsy taitra ty zany ianao mila say ianao firana mamosavy ianao nefa ianao ndray ny menatra ianao amosavina ndray ny menatra efa fantatra hoe mpamosavy ty olona ty anaty fianakaviana omeny sakafo ianao dia misalasala hoaniko ty sa tsy hoaniko raha tsy hoaniko mamenamenatra aza hoanina ianao ve amony tena eo izy taona ny zavatra oatra zany tanaty fianakaviana ndray andro misy eniko hoe misy mamosavy raikitra ny fivorina ka za tsy any ambany voatra fa ty amin'ny vilina zao ny teneniko tsika hoa mila mifanaja tsara so zay any misy ena ihany
dia manara roatra ty amin'ny ray aman-drenina ety mila mifanaja samy fianakaviana daholo mila mifanaja tsara tsika samy manana ny zavatra fantanytsika fa izy efa manao ny zavatra ataony eo dia mbola ena maso foana ny anao ena maso jereo anatin'ny masony olona mamosavy anao manomboka izao arangaranga ao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta maheno ahy ianao sady tsy maheno ary alasana vavy malala piten'olona ny fiainanao dia anao indray mimenatra afazy eo koa ny rano amin'ny anaran'i Jesosy tonono ny tenin'Andriamanitra mivavaha mifanahy riba sekay anao sy ny anazy anie rehefa hitan'ny olona dia hotany hodiny fa ny anao nahitan'ny olona aza vao maika manan-kery satria ny anao eo amin'ny mazava fa niaza ny amin'ny maizina raha vao hita dia hota fa ny anao tsy hota mihitsy satria zavatra natao eo amin'ny mazava ny anao mila say ianao raha lasana vavy malala miaffronté zavatra manomboka androany aza manaiky ravaravany olona sy potipoteny olona zany tsony fa anao zavatra lehibe tsika anao zavatra goavana isika andeha lavitra isika hitany fiainanao manokana Andriamanitra hitany fidiram-bolanao manokana Andriamanitra lehibe no ny Andriamanitra rehetra ny Andriamanitra ao sahimanao zavatra mitara amin'ny zavatra ataonao aoka goavana amin'ny zavatra ataonao ianao ty fiangonana ty no goavana indrindra eto mahajanga eto averiko foana zany averiko foana zany averiko foana izany averiko foana zany satria zany ny vision napetraka Andriamanitra ato anatiko ary tsy mialina zay andeha lavitra fa hisorana ny tompo zany satria zany ny vision n'Andriamanitra fiangonana ngeza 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 fa za manana vision ho goavana amin'ny zavatra ho ataontsika ary ananako ihany koa ny vision ao anatin'ny nofoko ato fa anana fiainana ngeza daholo ny mpino ato anatin'ny fiangonana aza mandany andro amin'ny zava-poana ntsony ianao manana fasahina manana discipline anao ianao tia nompo an'Andriamanitra manomboka eto tsy manao tara itsony manomboka eto tsy manao tara itsony misy aminareo mpiandraikitra reny misy ozina eo amin'ny fiainanareo satria manao ny asan'i Jehova amin'ny antsirambina tsy afaka na délivrance io fa repentance ny mahafaka anao zany hoe fibebahany dia miova direction momba bole voaozina zay manao antsirambina foana ny asa sain'i Jehova atao zany mahatonga fiainana mpanompona Andriamanitra maro faible ankehitriny firifiry ny mpiandry amina fiangonana maro samihafa any faible ny fiainana satria izy olona asa nosorana ho amin'ny asan'Andriamanitra fa nivavaka ataony tsy mifanaraka amin'ny asa ataony ny fanoloran-tenany eny an-trano tsy mifanaraka amin'ny asa zay ho ataony izy mafana fo amin'ilay asa fa ozina mahazo amin'ny fiainany ato normalement mialatsiny amin'izay fomba fiteny zay raha ny tokony ho izy ianao le manao ny asan'Andriamanitra hoe tokony ho tahina amin'ny alalan'ny asa zay ataonao satria ny mpiasa mendrika azo ny karamana fa maro no faible tsotra ny antony satria manao ny asan'Andriamanitra amin'ny antsirambona ny anaovany azy tsy tokony isy mpiandraikitra tara zany andeha hivavaka ato mpiandraikitra tara manao sécurité na ho ato sécurité na fiangonana tokony ho tonga aloha hijery ny zava-misy rehetra tara ianao avy any anao gilet fotsiny aiza ny gilet dia le gilet ny tena zava-dehibe fa tsy le asa akay ianao tonga avy any akay zany mpampandrosola ianao indray no ampandrosola antsirambana zany mpiandry ianao tokony amin'ny fito maraina dia efa tonga eto anovo hery tsara hivavaka tsara hiprovoke fanatrian'Andriamanitra hiantso ny afin'Andriamanitra ao anaty fiangonana efa nanomboka ny fotoam-bavaka vohiny koa ianao tonga fa afaka kely ilay minitra antsirambana daholo ny anaran'izany miteraka blocage any amin'ny fiainanao rapiny ianao tonga ato mbola tsy manana andraikitra aza manaiky ho tara tsony manomboka androany discipline ko
raha sanatria tena tsy tratranao mihitsy le fidirana voalohany dia mba tsy tary ianao amin'le fanomboana amin'ny sivy tsy manaikotary zany a satria mifanao fotoana amin'Andriamanitra io disiplinina izany raha lasana bavy malala alleluia disipline any amin'ny fiainanao manokana any asio disipline asio finiavana asio fahasaina mila fantatry ny olona fa zanak'Andriamanitra ianao alleluia manombo mitsangana amin'izao fotoana zao ampitao amin'ny namanao ny vaolainao teo ny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery. Korintianina voalohany toko 2:7.